antsika indray ary ampifaliana trano diavana no hitondrako ny afatra androany ary ty ampiandohana dia manana fiadanana tomosako antsika tsirairay avy alohan'ny amakinsika anteny dia ndoantsika samy famba eo sa mangataka teny avy amin'ny tompontsika mba izy ane no hiteny mangataka amin'ny fanantsika mba anokatra amin'ny fontsika tsirairay avy androany Jesosy mbola misaotra anao zay misaotra anao satria fantatray fa tsara loatra ary zany fahatsaranao zany Jesosy no hoentinay fikirinay amin'ny fiainanay manontolo Jesosy ankehitriny dia raha tonga anambara ny teninao ny sitraponao tia ny mpanomponao Jesosy ampiteny mangataka an'ilay fianahinao mba ametolotsaina hery ahafahako manambara ny sitraponao Jesosy aoka ny sitraponao irery any no ambara Jesosy ary ny tsirairay avy dia anokatra ny foky andraisana an'ilay mazava dia enao zany misaotra Jesosy amen tsara Jesosy amen teneny eo akaikinao olonafaka ianao fa manina moa tsika ny olonafaka fantatsika hoe inona no mahatonga antsika olonafaka olonafaka tsika satria nafahan Jesosy tamin'ny ziogana fahandevozana zao tontolo zao amen onia raisintsika ny baiboly Galatiana toko 5 Galatiana toko 5 andeny voalohany no vakintsika ny anaran Jesosy manao hoe ho an'ny fahafahana no nanafahan Kristy antsika ka toloera tsara fa aza mety ho azon'ny zioka fanandevozana intsolo amen amen olonafaka tsika ary efa nafahan Jesosy teo ambony hazo fijaliana vidone fiainana natolo Jesosy mba hamonjerantsika tsirairay avy amen tsy hoe olonafaka tsika dia mahazo manao izay tiana ataontsika raha hoe libre tsika na hoe gabraraka nisy fampianaram-panopon'Andriamanitra tamin'ny maraina tao amin'ny radio hoe miaraka amin'ny Jesosy ozy izy dia misy fepetra misy lanona tsy maintsy andehanantsika amen tsy hoe efa olonafaka zany tsika dia afaka manao izay tiantsika atao nafahan Jesosy tsika araka ilay teny Paoly tao amin'ny Galatiana teo hoe nafahantsika mba tsy azon'ny ziogany fanovozana androany tompo mampivoka ho asy anao amin'izany nanafahany amin'izany zioga amin'ny fanevozana zany ndao maka ny teny soratra masina aritsika eo akaiky eo ihany Galatiana toko 5 ny andeny 4 ka hatramin'ny 7 toy an'ilay teo ihany fa ny andeny 4 no vakintsika fahitantsika dia ndao iara-makitsika ny anaran'i Jesosy fa hoy izao mandehana araka ny fanahy dia tsy ahatanteraka ny filanofo ianareo fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo ary mifanohatra izy roa mba tsy ahazahoanareo manao izay zavatra tianareo fa raha tany amin'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna fa miariary ny asan'ny nofo dia izao fijagajagana fahalitoana fijerojejona fanompotsapy fanaovana ody ratsy fandrafiana fifandirana adilahy fiafinafonana fifampiandaniana fisarahana fitokoana fialonana famonoana
filalaovan-dratry ary nitoy izany izay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa fa izay manao an'izany dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahonoana-po. Tsy misy lalàna manohatra izany. Daera maky mafy betsika ny tiany andiny fahefatry ty amin'ny anaran'i Jesosy fa izay any Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba mifaniriny sy ny filana tamin'ny azo fijaliana. Amen. Anisy tsika any Jesosy tsika fa eto Paoly nilaza fa izay any Kristy Jesosy izy dia efa nanombo ny nofony mba mifaniriny sy ny filana. Amen. Amen. Zao Andriamanitra dia be fitiavana ary meny le zanany lahatokana dia Jesosy zany mba hanatanteraka ny planin'Andriamanitra dia mba hanavotana ho azy ianao. Amen. Ary Jesosy dia izy nanombo ny nofony voalohany mba hahafahany hamonjena antsika. Izany hoe nisy fiainana natolo no antsika zany, vie donnée natolo no antsika. Ary tsy nahazo fahafahantsika na tsy natolo ny tenany, nisy fahafatesana nahafahany tsangana dia nandovany fanjakan'Andriamanitra. Amen. Dia eto ny tenin'ny Paoly atao amin'ny Galatiana ny teny hoe fa izay Kristy Jesosy ozy izy dia efa nanombo ny nofony. Izany hoe tsika zany raha teny ho zanak'Andriamanitra dia hiaraka amin'ny Jesosy dia mila manombo ny nofontsika koa. Amen. Ohatrany hoe tsotra be le izy hoe mila omboana ny nofo fa indraindray io dia tsy azo antsika. Androany tompo anazava tamiko dia afaka izay meny tompo dia hozarako amintsika tsirairay avy. Misy ny teny hoe fangamo izany tsy efa vitan'i Jesosy tena Kalvari izany nomboana nofo izany fa maninona mbola isika koa mbola hanombo ny nofontsika. Misy milaza an'izany fa androany tenin'Andriamanitra milaza fa izay Kristy Jesosy dia tsy maintsy manombo ny nofony. Dia inona le nofomboana? Ny faniriana sy ny filana. Izany hoe tia nofontsika tia maniry zavatra ratsy izy io, misy filana izy io. Ary efa ao amin'i Jesosy isika dia fahavalontsika voalohany dia tia nofo ity. Ataovy amaina zany. Inona fahavalontsika voalohany? Tia nofontsika. Le nofo manimo, le manana fanirin-dratsy, le manana filana, io mila omboantsika. Jesosy efa navitany anazy ary tena bakiteny fotsiny fa tena natolony mihitsy ary tena nasehony mihitsy le nofony kapohana, le nofony nombohana nasehony tamin'ny izao tontolo izao, nasehony tamin'ny resa tamin'ny firenena rehetra fa efa nombohana izy, efa nokapohana izy, niatra, tena hoe niatra mivaingana taminazy ilay fanombohana ny nofo. Intsika atao hoe efa miatra ihany ilay filana fa somary sarosarotra no manombo an'io nofo io. Tena sarotra io ary tena io le ady arak'ilay toriteny pasteur teny tamin'ny hery hoe ity an-tanina aditsika dia nofo le ady antsika. Amen. Ilo nofo le ady antsika. Ilo nofo le ady antsika. Filazantsara dia mitarika antsika anaraka fampianaran'i Jesosy Kristy. Androany zany Paoly raha mpianatra antsika ny amin'ny fanombohana ny nofo
ianao angataka ny tompontsika hoe meo hery tsy vitantsika, tsy vitany saintsika, tsy vitany herintsika manomboana, fa mila herintsika. Dia ny hery ahafahantsika manombana io dia fifandraisana matotra amin'Andriamanitra. Amen. Mila fifandraisana matotra amin'Andriamanitra. Izany hoe ny ando nandehanantsika hivavaka dia ny fifandraisantsika bebe kokoa amin'Andriamanitra. Amen. Fa io fanombohana nofo koa dia tsy vita raha tsy misy ny fanatretena. Jesosy nanitsy tena voalohany. Raha tsy nanitsy tena Jesosy tsy nombohana teo amin'ny asy-fijaliana. Jesosy nge zanak'Andriamanitra, nanana fahefana amin'ny zavatra rehetra nge izy, afaka nataony tsy nombohana, tsy nisamborana, fa nihetra izy, nidina mihitsy izy aloha, nasehoany mihitsy zany, nasehoany zany, dia ny fanetretena. Indray amaky tentsika, ohatry jerentsika ny Filipiana. Filipiana toko faharoa. Filipiana toko faharoa resantsika ny andro voalohany hatramin'ny fahasivy. Menaran Jesosy, koa raha misy famporisihana ao amin'ny Kristy, raha misy fampiononana avy amin'ny fitiavana, raha misy firaisana amin'ny fanahy, raha misy famondrapo sy fiantrana, dia hatanterao amin'ny fifaliako mba hiraisana ny saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra, tsy manao na inona amin'ny fifampandaniana na mandrano tena foana, fa fanetretena dia ao koa samy anao namany ho mihoatra noho ny tenany. Aza samy hevitra ny azy ihany fa samy ihany namany koa. Aoka ho aminareo izao saina izao, izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa. Izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra azy, dia tsy nataony zavatra ho fikirina mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra, fa nafono ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo sy natongavana manampitoviana amin'ny olona. Ary rehefa hita fa nanatare olona izy, dia nanetry tena ka nanaika hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana. Ho izany no nanandratan'Andriamanitra azy, indrindra tsy ny nanomezana azy ny anarana izay ambony ny anarana rehetra. Aleluia. Amen. Osy Paoly nanaiko izy Jesosy, nanetry tena izy, dia nanaiko ny mpanompo izy, nanaiko mitovy amintsika rehetra izy, dia nanaiky ilay fahafatesana. Dia taiza natao ilay fahafatesana? Dia amin'ny hazo fijaliana. Tika kristiana zany dia tsy afa-miala amin'io hazo fijaliana mihitsy. Raha tia handova an'ilay fanjakan'Andriamanitra tsika, dia tsy afaka mandingana ny hazo fijaliana. Amen. Mampisarisary kely matotsika tonga eto amin'izao deuxième étage zao, miazakazaka, nanombo ny nofontsika rehetra, be da be ny zavatra mety ataontsika anatrano, miasa mianatra, fa nombohantsika ny nofontsika satria tsika te hiray amin'Andriamanitra, te hitady heritsika. Dia raha eto amin'izao deuxième étage zao misy an'izao fanompo-pivavahana zao, dia tsy maintsy mandalo premier étage aloha vao tonga aty, fa tsy afaka toa dia adingana ilay premier étage ka tsy maintsy mbola miakatra ilay premier étage aloha, mbola sipotra para-pahatonga aty ambony. Reraka nge manapa-tonga aty, zany ilay manombony. Antsika koa zany te hahazo ny fanjakan'Andriamanitra, dia mila manetry tena aloha, tahaka n'izy, tahaka an'i Jesosy. Fa raha tsy mavita manetry tena tsika, sarotra be nanombohantsika ny nofontsika. Ary tena hisoraka amin'ny tompo,
ny amin'ny fitantanan'ny fiainam-panahiko, fiainam-panahana mivady. N'Andriamanitra reny no voninahitra fa izao fiangonana izao mahatonga nampijoro ankehitriny dia nampianatra natao an'izany hoe fanetretena zany. Tena nampianatra an'izany hoe fanetretena zany. Izay taloha tena tsy manaiky zany, tsy manaiky ho diso zany. Izay ilay mbola hoe moa, mbola tsy tafiala. Fa efa mivanginy Jesosy dia nampianarina amin'izany fanetretena zany dia nanaiky. Ary rehefa nanaiky dia nananahery nanomboana ny nofo. Mino koa afa zasy anao koa dia mahatsapa an'izany. Amen. Fanetretena. Izay ilay olona afaka. Raha tsisy fanetretena tsy afaka tsika. Jesosy zany raha tsisy fanetretena dia very daholo tsika. Very daholo tsika. Fa nihetra izy satria tia be fitiavana izy. Be fitiavana izy. Ijoro volobelona kely aho alohan'ny akarako tetỳ amin'izao pilipitra tetỳ aho. Efa voaomana moa zany hoe izany no mitondra ny hafatra ny amin'ny 26 ny alatsinainy 26 janoary. Fa tao alohan'izany dia misy ady bedabe fitsapana bedabe nandalovana. Tamin'ny herinandro dia rehefa hoe izany no mitondra ny hafatra eto Androany, nisy fiaretan-toro moa ny zoma. Nisy fiaretan-toro ny zoma mianatra tenin'Andriamanitra nefa ny hanao mission ny Tamatavy ny Sabotsy. Izany hoe tsy ampy toromaso zany dia efa Sabotsy maraina sady ianao dia andeha hoana Tamatavy. Tonga Tamatavy miverina ny lahady hariva dia isaorana Andriamanitra fa tonga somatsara dia atao Antananarivo androany maraina. Raha ny tia nofo tia tena tsy mahavita. Ary ireo mpanompon'Andriamanitra ireo tena vavolombelona any amin'izany hoe anao pasteur Lanja mitory teniny amin'ny latsinainy dia ny teny tamin'izay hoe raha tsy reraka. Hitanareo ilay nofo tonga dia miteny mihitsy ilay nofo. Ahoana moa nahafantarako fa ho reraka amin'io ny zoma hariva hiary tory. Izany hoe tsisy toromaso. Sabotsy maraina amin'ny enina maraina dia efa lasa andeha Tamatavy. Eritreretina amin'ny enina maraina miala eo Modivona amin'ny enina hariva tonga ny Tamatavy. Lalana ratsy ohatra ny mandeha soavaly zany ianao mandeha ilay tômôbila fa tena dia mieritreritra hoe ahoana Jesosy ho reraka sa tsy ho reraka ny amin'ny latsinainy. Toa dia nanana sosi sady izany hoe mitondra teninao ny amin'ny latsinainy. Dia ohatran'ny mitady anilika zany ohatran'ny hoe tsy vitanao io hoe. Fa Jesosy amin'ny alalan'ny fanahy dia manipateny foana. Nofo. Dia nandeha. Mbola nanontany pasteur Erlala ihany ny lahady maraina. Ahoana vita amin'ny flera ve ilay rapitso? Ndao fahity eo. Dia vita moa fitaom-pivavahana ny lahady atoandro dia manana fotoana afaka angalanaina zany amin'ny enina indray ny alana. Dia natoritory teo zany nakaina. Hiantranotra avy amin'ny Antananarivo hoe tena aloha atao fa tena tsy vita fa mety tompo amin'ity io ozy izy ny tompo. Fa izay Kristy Jesosy ozy izy dia efa nanombo ny nofo. Jesosy tsy maintsy nitsangana. Teny ihany dia nitsangana. Tao hanao préparation. Zay ilay izy. Zay ny sakrifisy miaraka amin'ny Jesosy. Ianao tena efa ao amin'ny Jesosy dia tsy avelana izany ianao. Tsy avelana. Na dia reraka ary ianao fa tsy avelana ianao. Tsy avelana ianao. Hoe iverintsika amin'ilay tenin'Andriamanitra teo. Ilay Galatiana 5:16.
mandeha araka ny fanahy izy dia tsy hanatanteraka ny filan'ny fianarana. Ataontsika tena handeha amin'izany ara-panahy zany. Mila olona ara-panahy tsika. Efa tsara fifandraisana tsara amin'i Jesosy tsika. Efa mahery tsara tsika miaraka amin'i Jesosy. Dia tsy azo antsika mihitsy izany filan'ny nofo izany. Fa ny nofo izy manohatra ny fanahy. Ary ny fanahy manohatra ny nofo. Izany io izany ilay komba. Mifanohatra izany ireo. Efa mifanohatra ireo dia tsy zavatra vita mihitsy. Nareo efa tratra an'izany. Dia tsy mahavita minina mihitsy satria mifanohatra. Dia tsy mety koa. Raha te olona ara-panahy ianao, dia tsy olona ara-nofo izany. Fa tsy misy izany sady ara-nofo mahay ny ara-nofo mahay ny ara-panahy. Tena tsy misy izany. Tsy misy izany. Fanohatra moa izy roa mba tsy azahoanareo manao izay zavatra tianareo. Faratarian'ny fanahy ianareo dia tsy mba hamban'ny lalàna. Hitanareo olona afaka tsika. Atao hoe olona afaka tsika. Olona afaka tsika tsy hamban'ny lalàna intsony tsika. Efa mian'Andriamanitra an'i Jesosy tsika hanafaka antsika tao anatin'izany. Malalaka tsara tsika, libra tsara tsika miaraka amin'i Jesosy. Fa izao kosa nefa mifepetra, mila manino? Mila manombo nofo. Isan'andro. Raha te hiakatra dingana, avoavo kokoa ara-panahy zany tsika, dia mila manino? Mila mianatra manombo ny tia nofontsika isan'andro ity isika. Amin'ity herinandro ity, manomboka androany, anontany eo an'i Jesosy. Jesosy inona hoe ilay filan'ny nofo izay mety mbola tsy araka ny sitraponao ataoko ka tsy vitako dia atoroy ihany. Fa atorany. Amen. Angatao mihitsy Jesosy. Izany Jesosy mbola ohatr'izao mbola tsy afaka amin'ity mihitsy satria tsy sahako ny boana, satria marary. Mitoetra ohatr'izao Jesosy. Mbola matahotra hanombo anazy satria marary. Tena marary. Raha ny sitrapoko, sitrapon'ny nofo kio, tsy tena. Fa natory be tanatrano. En plus n'izay, ny asa mandraraha efa nilaozana ny sabotsy. Tsy teo sabotsy. Ny anam-piasana, androany latsinainy, mbola tsy teo koa. Fa tena meny Jesosy fitsarana ao anatin'ilay izy hoe avelao andro fotsiny. Avelao andro fotsiny. Efa fantatro sahady fa efa izy no mandamina an'izany. Tsy manana sosia, manana fanentenana, manana finoana. Fa na mety teo ary mety tsy navita zavatra. Mety taty foana ny lohako. Tsy navita ninino. Fa tena hoe navelako. Tena navelako. Izay ilay hoe vidony. Satria nizarain'Andriamanitra tampoka ilay izy. Nitenenin' Jesosy tampoka ilay izy, nampianarin' Jesosy tampoka ilay izy tiako hozaraina ao. Amen. Izany ilay fiainana. Hozaraina antsika tsirairay avy. Toy izany tsika ihany. Ozy ny tenin'ny Paoly hoe ohatr'izao raha olona nofo tsika izany dia tsy maintsy reto ny zavatra tsy maintsy miseho amintsika tsirairay avy. Fa miariary ozy izy ny asan'ny nofo dia izao ny fijangajangana, faharitoana, fijerijerejona, fanompotsapy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-drasy. Be da be izy ireo. Fa raha tiantsika na tsy tiantsika, fa raha mbola tsy homboantsika ireo nofo ireo, dia tsy maintsy hisy azo antsika ny anankiray amin'ireo. Mila mboana ny nofo mba tsy azahoana an'ireo. Samy mangataka hery amin'Andriamanitra. Samy androany mitombo mihitsy. Ho asy anao izany teny izany.
be da be ny karazana manipulation, be da be ny karazana ataoko hoe fandrebirebena etsy sy eroa. Zao tena tanteraka ilay raha mijery vaovaontsika dia ilay ady amin'ny États-Unis sy ny Iraniana. Io tsy maintsy ho tanteraka io na ho ela na ho ela. Fa tsy io ny adintsika. Mety manana eritreritra sarotsika hoe raha raikitra zany ireo ady ireo dia mety hisy ty troisième guerre mondiale dia ahoana indray mety fahasahiranana ao anatin'izany, mety krizy ao anatin'izany. Tsy izay ny kombahantsika. Fa ny kombahantsika dia ny tia mofo tia mofo ny kombahantsika. Andiny faharoa amby roapolo vokatry ny fanahy kosa ozy izy dia fitiavana. Raha ohatra zany ianao tena tsisy fitiavana mihitsy dia mbola tsy olo ny fanahy ianao zany, mbola tsy ara-panahy ianao zany. Raha ohatra ianao tsy mahay mifaly mihitsy dia mbola olo ny nofo sika. Raha toa ianao ka mbola mahatsiaro hoe tsisy fiadanana mihitsy dia jereo fa sao dia mbola miredareda be ilay nofonao. Faharipo, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Tsy mora mitady amin'ireo, tena tsy mora mitady amin'ireo. Fa manana tombontsika kristianina, manana an' Jesosy. Amen. Manana tombontsika, manana an' Jesosy. Nafahana tao anatin'ny zioka ny fanandevozana ozy izy. Nafahana Jesosy tao anatin'ny zioka ny fanandevozana maro samihafatsika. Dia efa manana fahafahantsika dia ndao tsy andehana amin'ny kaporarana. Amen. Fa ndao tena andehana amin'ny fahamarinana dia mifanarahantsika an' Jesosy. Dia efa mampianatra izy hoe ambony nofo dia andao ambohantsika ny nofo. Satria raha tsisy fahafatesana nandeha tamin'ilay fahafatesana Jesosy dia ilay fahafatesana taiza teo ambony hazo fijaliana ny tanterahana. Avy eo misy fitsanganana ary setry ny fitsanganana dia azo ny fanjakana lanitra. Tsisy anarana hafa izy afa-tsy ny anarany Jesosy. Tsisy anarana hafa afa-tsy ny anarany Jesosy. Mampaherana antsika tsirairay avy za koa anatin'izany. Izay ny ady amintsika dia ady amin'ity finavy nofontsika ity. Miredareda be. Indraindray nofontsika io tena manohatra be mihitsy. Indraindray nofontsika io izay mahatonga antsika miatory teny dia tia atory. Satria ilay nofontsika tia atory. Misy fampianaran'ny pasteur izay tamaraina tao amin'ny radio izay hoe raha mbola tia hipetraka ao anatin'ilay confort tsika tsy afaka ohatra ilay nofo mihitsy. I confort io mamitaka antsika, mamitaka an'ity nofo ity io confort io. Fa mila miala amin'ny confort io tsika. Izay hoe manombo ny nofo, omboy nofo. Isaoraka ny tompo namezana amin'ny vao vato fa izy tena indraindray mampatsiahana ny foana. Raha vao mandeha kely na ohatr'izany dia tia nofo ty omboy nofo io. Omboy nofo io. Mampatsiahana ny tompo. Raha toa varimbaliana kely dia omboy nofo io. I nofo io tena kombahantsika io. Fa efa vitantsika manomboana io kebritsika manana fahafahantsika amin'ny zavatra rehetrarehetra. Amin'ity herinandro io zany dia tia hampaherantsika hoe mampianatra foana ny tompo hoe tsy maintsy mandalo amin'ilay hazo fijaliantsika vao mahita an'ilay fiainana mandrakizay. Tsy afaka handingana ny mihitsy tsika, ninona tenenitsika, ninona fampianarana ny azo ialako. Misy fampianarana ny azo ialako. Izay mahatonga ny olona efa vita Jesosy nge, efa vita an' Jesosy nge zany. Ny Jesosy efa vita fa nentsika mbola eo andalana tsika. Eo andalana tsika. Dia amin'ity herinandro ity angatao an' Jesosy, angatafa ny masana.
hatrehana n'izany zavatra rehetrarehetra. Amen. Sarotra nefa mora raha miaraka amin'ny Jesosy. Amen. Dia izay no afaka atolotra androany. Samy tsika mianatra, samy tsika mandinika ny amin'izany teny izay voalaza androany izany. Dia andao hianatra foana tsika amin'ny Jesosy. Be da be ny zavatra tokony mbola ianaratsika amin'ny Jesosy. Dia andao hianatra foana. Ataontsika hivavaka. Jesosy, misaotra anao izay mbola menao an'izany teny izany. Ino izay Jesosy fa tsy nohony amin'ny fahafantarana na ny fahaizana. Fa ianao mihitsy no mampiteny Jesosy. Ianao no manambara. Raha menao azy ny teny izany dia menao fahefana afara nanambara an'ireto ankonako ireto Jesosy. Raha nampianarinao a Jesosy dia indro no entinao eto fampianaranao. Dia samy andray ireny tsirairay avy. Ny Jesosy tena hoe mafy tokoa no manombo any mofo komba. Tena hoe mafy, tena mafy Jesosy. Kanefa izay nampianarina ny fametretena ahafahanay hanombo any mofo Jesosy. Misaotra anao Jesosy fa ianao nge nanaiky voalohany, ianao nanombo ny fomba voalohany, ary tena nampiarinao mihitsy izany Jesosy noho ny fitiavana anay izany. Kandreto izay Jesosy, olona afaka izay. Fa raha olona afaka izay Jesosy dia tsy te handeha amin'izany fahafahana izany fotsiny afaka dia gaboraraka, fa afaka izay mianatra ao aminao. Jesosy, miohery ny fiangonana, miohery ny tsirairay avy, mamaky vakiny ny tontolo andro ny amin'ity herinandro ity. Tsy vitanay izany Jesosy fa nangataka foana izay hoe miohery izay. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny izao fotoana izao mbola menao sehatra ahafahanay azahoanay hery mianatra ao aminao, ny amin'ny sitraponao, mbola petraka eo am-pelantananao ny zavatra rehetra. Ianao no mahay mandamina ny zavatra rehetra. Tsisy tsy hainao atao Jesosy. Dia hita io ny tsirairay avy Jesosy. Raha hiala eto amin'izao toerana izao, ianao no lalana ny tsirairay avy Jesosy. Tafio hery, arovy Jesosy, ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy.